Manatitra ny araba indray tompoko kilasy tompoko vavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra mba-TV amin'ity alina ity. Ny vaovao mahakasika ny coronavirus hatrany no ameno ny vaovao antsika amin'ity alina ity. Tsy mitsaha mitombo anisan'ireo olona izay mitondra nyity tsy mikaretina ity eto Madagasikara. Raha ny tatitra farany dia olona roa hafa indray no voan'izany, izany hoe tafakatra 20 izy ireo ny andindiny avy hatrany. Ny ampy roa indray anisan'ireo olona mitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Raha ny tatitra farany nataon'ny profesora Volontina Yanta mivantana avy eny amin'ny centre de commandement opérationnel Covid-19 eny Ivato. Tafakatra 20 izany ny isan'ireo voakasika ity aretina ity eto Madagasikara. Tsy ahitana soritra aretina ny 20 amin'ireo ary mitohy hatrany ny fanaramaso azy ireo. Ny valo kosa dia ahitana soritra aretina ka ny 5 tetoy ny voan'ny gripa, amikohaka sy reradreraka. Raha ny fantatra hatrany dia ny 3 amin'ireo marary no sepotra ary iray maso akaiky ny fahasalamany. Ratsevina dia ny iray tamin'ireo marary no tena niara ny fahaseporana mahery vaika noho ny coronavirus. Fantatra efa mihatsara ny fahasalamany ary iray maso akaiky hatramin'izao. Raha iverenan'ireo olona roa vaovao nahitana ny tsy mikaretina coronavirus dia fantatra fa malagasy lehilahy 17 taona ny iray kosa dia lehilahy italiana izay tonga tamin'ny sidina ET 853 tamin'ny 17 marsa 2020. Manamafy hatrany ny profesora Volontina Yanta ny tokony hanajana ny fepetra fioboana mba hifehezana ny famparitahany valanaretina. Tsy mbola misy ho izy ny fanafody ara-tsimika hoentina misoroka ny coronavirus. Ampirisihana kosa ny rehetra hihinana sakafo mampiakatra ny hery fiarovana natoraly toy ny voankazo sy ny legioma. Mitohy hatrany ny asa fitiliana ataon'ny Institut Pasteur de Madagascar etsy Avaradoa hitsirihana ireo olona izay ahina ho mitondra ny tsy mikaretina coronavirus. Manara-maso akaiky ny fizotra ny toe-draharaha ny filoham-pirenena izay nanao fitsidiana teny an-toerana io tolakandro io. Aux côtés de la représentante de l'OMS, nous avons décidé de visiter en fait comment vous traitez en fait les prélèvements au sein des gens qui ont voyagé, qui sont en confinement actuellement. Donc c'est un plaisir pour moi également de venir ici, de vous rendre visite et également de voir le processus et de voir comment, s'il y a quelque chose à faire, à travailler ensemble pour améliorer ce processus, pour accélérer bien évidemment. C'est un grand plaisir pour nous de vous accompagner et en tout cas on vous remercie de votre professionnalisme. Également parce qu'on a pu constater aujourd'hui que vous avez fait de votre mieux et on remercie l'Institut Pasteur ainsi qu'à tout le personnel d'accompagner Madagascar pour la lutte contre cette pandémie qui s'appelle coronavirus. Marina moa fa misy olona misy 10 izay nandeha tamin'ny zotra teo anelanelany 12 sy 17 marsa 2020 antsona amin'izao fotoan'izao anatotosa fitiliana maika. Raha ny fanamariana nataon'ny ministry ny serasera Rakotondrazafy dia tsy voatery hitondra tsy mikaretina akory izy ireo fa ilaina kosa ny fanaovana na ihany koa ny famerenana an'izay fitiliana izay. Tsy tratra antso an-taroby moa izy ireo satria na tsy nisy na diso ny laharana izay nomen'izy ireo teo ampatongavana. Ireo avany no angaviana iantso ny 914 na anatina tobim-pahasalamana na mpitandro ny filaminana izay akaiky azy ireo. Ireo olona ireo mantsy dia tsy tokony hivoaka ny trano intsony manaraka ny fepetra fioboana. Madinina izay hatrany dia nanomboka androany dia ny ahenitra ny mpitandro ny filaminana amin'ny fanaramaso sy ny fameran'ireo olona izay mivezivezy. Nojerena manokana moa ireo mpandeha fiara sy mandeha moto na bisikileta entitra izy ireo ka izay manana taratasy fahazon-dalana manokana sy ireo mpiasa ny fahasalamana ary ny mpanao gazety irery no afaka mifamezivezy. Eo ihany koa ny tokony anarahan'ireo anaty fiara ny elanelana 2 metatra na mitondra ny na mitondra anisa. Hitaka mandeha any an-trano samby atsapatena dia andrasana foana fa misy dakam-body avy amin'ny mpitandro filaminana tsika zay efa ifanaja. Azafady ray tompoko. Soa atsika zany fa tsy ho anay na ho anareo fotsiny.
Mbola ao anatin'ny fotoana fiboana na confinement isika amin'izao fotoana izao ary miatra hatrany ny amehana ara-pahasalamana manoloana indrindra ny fisian'ilay valanaretina coronavirus eto Madagasikara. Mazava ny fitsipika sy ny lamina indrindra ny fepetra ifanoraisy ny fitondram-panjakana fa mijanona any an-trano avokoa ny rehetra ao anatin'ny 12 andro. Ireo izay manana fahafahana manokana ankoatr'ireo ampiasan'ny fahasalamana sy ireo mpitandro ny filaminana, mpanao gazety ary tokony andraikitra no afaka mivezivezy eny rehetra eny. Manomboka amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 12 atoandro no ahafahan'ny olon-tsotra mivoaka ny trano ary ferana iray isa-tokantrano ihany no afaka mivoaka miantsena na mividy fanafody. Ho an'ireo lalana mivoaka sy miditra an'Antananarivo dia mipetraka hatrany ireo barazy ho an'ny mpitandro ny filaminana. Naveridalana ireo tsy manana taratasy fanamariana ny fahazahoan'ny hivezivezy. Ireo kamiao mitatitra entana ilaina amin'ny andavanandro na PPN kosa dia afaka niditra soamantsara tsy nisy sakatsakana ary namantana teny amin'ireny toerana nateran'izany. Hita taratra eny anivon'ny fiarahamonina eny fa dia mbola maro ireo tsy tonga saina amin'ny ity valanaretina ity ka mbola mini mandehandeha amin'ny tsy misy antony ary misy mihitsy ireo manao fanahiniana. Manomboka amin'ny 12 atoandro dia tsy misy afaka mivezivezy intsony ireo olon-tsotra. Izany dia mitohy amin'ny fampiarana ny couvre-feu izay manomboka amin'ny 7 alina ka hatramin'ny 10 maraina. Eo Ambatomirahavavy no misy ny sakana ara-pahasalamana ho an'ny lalam-pirenena voalohany raha hiditra sy hivoaka na Antananarivo. Arahimaso eto avokoa ireo rehetra mampiasa ny lalana ka atao voalohany amin'izany sy ny fakana ny maripànan'ireo olona izay mandalo rehetra. Tantely Andriany Menjanary sy Mamy Rasoanefo. Ety amin'ny lalam-pirenena voalohany no misy anay amin'izao fotoana izao eto amin'ny sakana ara-pahasalamana na ny barrage sanitaire izay tsy maintsy andalovana raha hiditra Antananarivo na hivoaka Antananarivo. Eto amin'ity toerana ity dia sarotony ary mandray ny andraiky ny feno ireo tokony andraikitra isan-tsokajiny avy na izany avy eo anivon'ny resaka fahasalamana na ny avy eo anivon'ny fitandrona filaminana. Tsy maintsy savaina, tsy maintsy jerena ny maripànan'ireo olona rehetrarehetra izay mivezivezy ety na izany ireo mpandeha tongotra na indrindraindrindra ireo anatin'ny fiarakodia. Entitra ihany koa ny fanaramaso ireo fiara rehetrarehetra izay hiditra Antananarivo sy hivoaka Antananarivo eto amin'ity toerana ity. Miala eo anao na ianao ny miala. Inona ty ataonareo ty? Ianao mikisany eto. Nanomboka tamin'ny 12 atoandro kosa dia tapaka ny fivezivezen'ny fiara eto Andrenivohitra. Raha ny hita teny Analakely sy ny manodidina dia tsy nisy intsony ireo fiara ny famezivezy tao aorianan'izay tamin'ny 12 ora izay. Amin'ny 27 zao eto Madagasikara hitantsika amin'izao zany eto Analakely fa tena efa tsy misy intsony ny fiara mivezivezy satria andraikitra avy hatrany ireo mpitandro filaminana ny sakana ireo lalana rehetra miditra eto ampovoantanana Antananarivo. Na izany ny miditra avy any Anosy na ny miditra avy any Analakely na ihany koa ny miditra avy any Ambohijatovo dia voasakana tanteraka fa tsy misy fiara afaka mivezivezy intsony. Ireo olona kosa mbola misy ihany mandeha tongotra amonjy fiodiana satria dia nandray fanapa-kevitra koa ny mpitandro filaminana ny antso an'izy ireo sy nandefa filazana fa tokony iody hipetraka ary hijanona any an-trano avokoa ny olombelona rehetra manomboka amin'izao olo izao. Manadanja eo amin'ny tantaran'i Madagasikara ny daty ny 27 marsa izay ahatsiarovana ny tolona natao tamin'ny taona 1790 ny adiavana ho amin'ny famerenana indray ny fahaleovantena no ny fepetra fiboana iarovana amin'ny famparian'ny coronavirus anefa dia nilaza ny ministra ny serasera Androany fa tsy isy ny lanonana mifandraika amin'izany azon'ny sivily hatrehana. Raha ny fantatra dia isan'ny fametrahana fehezam-boninkazo ataon'ny filoham-pirenena ny ministra ny fiarovam-pirenena ny SAIG ny ministra ny fiarovana anatiny saingy tsy azo ny sivily hatrehana izany tsisy ihany koa ny fananganan-tsaina sy ny fitsofana mozika ao anatin'izany lanonana tsotra izany. Ankoatra ny etsy Ambohijatovo sy etsy Mozole dia miatra manerana ny Nosy ihany koa izany fepetra tsy fisina lanonana izany ho hiatrangy ny ministra ny serasera.
avao nanomboka ny fepetra fioboana atrano kosa izay noraisy ny fitondram-panjakana dia ireo fiarakaretsaka sy ireo taxi be no anisan'ny voalohany tsy afaka ny famezivezy nisy ny fepetra noraisy ny fitondram-panjakana ho fanampiana azy ireo. Velgisla sy Mamy Rasoanaivo. Nanomboka androany ny fizarany ireo fanomezana sy fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana ho an'ireo mpitondra fiarakaretsaka sy mpitondra taxi be ary ireo mpanampy azy ireo. Ny komina Antananarivo renivohitra no nandray an-tanana miaraka amin'ny fiadinan'ny Repoblika ny fizarany ireto fanomezana ireto tetsy amin'ny hôtel de ville Analakely io maraina io no nanatanterahany izany. Komina moa zany mandamina fotsiny fa avy any amin'ny filohan'ny Repoblika ny fanampiana araka amin'ny resahany hoe misy an'le plan d'urgence sociale. Ka dia atomboka androany le izy tsy vita androany satria marobe ireo taxi ireo mpamilina taxiste taxi be ireo fa mandritra ny farafahakeliny 3 andro ny fizarana mba ahafahantsika manaraka amin'ny fepetra rehetra momba ny fiadina amin'ny coronavirus. Noho ny abetsan'ireo olona hisitraka izany sy noho ny fandaminana ara-pahasalamana dia tsy maintsy nozarainy ireo olona mety ho atao anatin'ny 4 andro no anatanterahany izany raha no nambarany ny ben'ny tanàna. Izy rehetrarehetra mihoatra ny ray alina ka izay no mahatonga an'ilay hoe aloha zarazaraina le izy isan'andro satria raha anaraka an'ilay fepetritsika tsy ho tafiditra satria amin'ny parviza ny olona ray alina zany le fandaminana koa tsy mora manao azy ary amin'ny 12 moa tsy maintsy hijanona izay mahatonga anay hoe manenjika an'le izy fa aloha atao tsaratsarana ny olona efa misy tigna ny anarany an'ilay. Ho an'ireo sarangan'olona sasany toy ny mpanasa lamba sy ny be antitra kosa dia efa nanomboka andro vitsy izay fizarana fanomezan'izay amin'ny mangarahara tanteraka ny fizaran'izany ho hiatranjy ny ben'ny tanàna. Ho an'ny filohan'ny fikambanana mpitondra taxi eto Antananarivo dia efa misy ny lamina napetraka mba hampandeha amin'ny tokony ho izy ny fizarana ireo fanomezan'ireo ireo mpitondra taxi ara-dalàna rehetra ka ny soratra anarana dia mahazo avokoa. Izahay eo anatin'ny fikambanan'ny taxi Antananarivo renivohitra moa zany izahay taxi rehetra eto Antananarivo dia averina foana hoe mankasitraka ny fitondram-panjakana ny amin'ny fanampiana ireo mpamily fiarakaretsaka manoloana indrindra ny zava-misy eto amin'ny firenena. Androany moa zany no manomboka ny fizarana ny fanampiana araka nampanantena ny filoham-pirenena dia hitantsika eto zany misy PPN no amin'ny gony dia misy fanampiana samy hafa ao anaty gony hafa ihany koa omena n'ireo mpamily na taxi na taxi be na ihany koa ireo chauffeur na taxi be. Izay dia makasitraka ary raha ny antotanisa voaranay zao teo anivon'ny talemy andraikitra ny fitaterana dia hoe 500 aloha zany ny taxi amin'ny te-andiany voalohany ty ny voantso. Le izy zany na andefasandry zareo SMS na atsondry zareo mivantana dia ety amin'ny lapan'ny tanàna ny fotoana izarana dia atsondry tsirairay zany ireo mpamily ireo ho an'ny any manokana zany ireo mpamily taxi makety zany maka an'izay fanampiana izay ka za zany eto dia te anamafy an'izay hoe miandry isika taxi an'izay SMS na appel izay avy amin'ireo tompona andraikitra vao maka ety amin'ny lapan'ny tanàna fa tsy hoe irohatra ety amin'ny lapan'ny tanàna daholo akory satria fantatritsika tsara fa misy an'le fepetra amin'le confinement tsy ho afahana mivezivezy ka tokony hajaina tsara ny fepetra zany mahakasika an'izay fa izay voantso no mandalo ety amin'ny lapan'ny tanàna fa isika rehetra izay voasoratra anarana zany dia tokony tsisy anana ihana ny teto anivon'ny commune na ny teny anivon'ny bureau FTR fa tokony tsy ho sodiso anjara amin'izao fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana izao. Anidina ifotony nanaramaso ireo mpivarotra androany sy Ramatoa minisitry ny varotra ao anatin'ilay hetsika antsoina hoe tsinjo ka anisan'ny toerana izay notsidihany tamin'izany ny commune Ankadikely. Folo eto Antananarivo ireo Analamanga zany io moa miankina amin'ny commune tsirairay avy no manome an'ny aty amin'ny Mika zany hoe aty asiana le point de ravitaillement ny détaillant satria betsaka le détaillant manodidina io dia ohatran'izay le fomba fiasantsika ny fokotany no manentana ny détaillant handehikisaka zany makeo amin'le point de ravitaillement dia amin'izay fotoana izay koa mila mitondra azadinitsika détaillant mitondra ny carte professionnelle atsika izay vao mahazo mividy. Izay ngamba ny afatrafatra apetraka fa efa miroso tsara tsika eo anatin'ny fametrahana an'izay. Momba le 4 natao androany dia nizotra araka ny nampanantenaina zany amin'ny point de ravitaillement tsirairay avy
marina hoe ao anatin'ny fotoanatsika izao a ny fifamoivoizana somary mila rindra fa nanomboka tsara ra-potoana ny toerana ny détaillant rehetrarehetra koa tonga teny toerana dia vita aingana zany a le rametrahana n'izay fisizarana androany zay metsara mihitsy le dispositif satria zao so tsika dia efa mahafantatra ihany koa hoe quantité ana vary oatra n'inona ny tsara petraka any amin'ny faritra tsiraray avy zay mantsy mbola tsy fantatritsika tsara zany zao efa manomboka fantatritsika mandetraka tsika camion 12 tonnes mametraka camion 5 tonnes dia alefa ohatran'izay zany a ny afahana mandrindra n'le quantité apetraka eny amin'le point de ravitaillement. Atsevina atrany fanatomboka omaly ity tetikasa nampitondraina ny loha hevitra hoe opération tsinjo ity izay paikady napetraky ny ministry ny indostria sy ny varotra sy ny asa tanana hoentiny indrindra mamatsy ireo mpanjary toerana misy 470 eto amin'ny faritra Analamanga no isitraka izany. Toerana misy 470 eto amin'ny faritra Analamanga mitsinjara toy izao boriboritany enina eto Antananarivo sy ireo distrika manodidina toy Analasora, Itô, Silafy, Ambatofotsy, Bongatsara, Ivato, Mahazo, Ambohimangankely, Fenoarivo, Ampitatafika ary Tanjombato-Soavina no isitraka ilay tetikasa famatsiana ny mpanjinjara nampitondraina ny loha hevitra hoe opération tsinjo nanomboka omaly. Paikady mazava no apetraky ny ministry ny indostria, ny varotra sy ny asa tanana Lantsora Kotomalala amin'ny alalan'ity tetikasa ity izay natao hanamaivana ireo mpivarotra. Mety aminay vahoaka Ambohimanarina mihitsy zao zavatra zao ny mpivarotra mahazo tombony ny vahoaka koa ny mpanjifa mividy amin'ny vidiny mirary. Io zany dia natao ho an'le olona tsy milahatra any amin'ny tsena mora nefa manam-bola fa tsy mahita vary vidiny eny amin'ny épicerie. Donc zany mivarotra amin'ny ministère du commerce zany miaraka amin'ny fitondram-panjakana sy ny solombavam-bahoaka amin'ity ho fanalana ny fasarana bokon'olona sy ny vahoaka ety amin'ny boriboritany fahaenina. Ary ny ety moa zany dia hitantsika amin'izao fa samy manaja an'le ray metatra avy ny olona sy ny torona rehetra ataony ny fanjakana amin'ny resaka Covid-19 ity. Andro maromaro no nanaovan'ny ministeran'ny indostria, ny varotra sy ny asa tanana izao fidinana ny foton'izao izay ara-miasa amina mpiara-miombina antoka maromaro, mpamongady, mpitatitra, solombavam-bahoaka, ben'ny tanàna, sefim-pokotany sy ireo sehatra tsy miankina ary indrindra ny mpitandro ny filaminana ny ara-nisalama. Ny solombavam-bahoaka Navraolodina no nandray an-tanana ny fandrindrana ny fizarana vary ho an'ny mpanjara ho an'ny boriboritany fahadimy raha ny fantatra dia tsy amin'ny Coliseum no anatontosana an'izay fitsinjarana izay velo Gislin sy Mami Rasoanefo. Amin'izao aloha zany anay dia efa milamina hitanareo zao fa nale tsena le hoe grossiste zany le mpamongady no manantona aty amin'ny boribory aty amin'ny arrondissement zany dia hitanareo fa efa nanomboka andritry ny andro vitsivitsy dia mitio foana ny anay somary naroso kely moa zany le lery hoe miraika amby folo ka hatramin'ny 4 satria tsy tratra le amin'ny folo faharoa ny zokiolona rehetra le tao anaty lista dia efa nandenany androany teny Andraisoro, Analamahitsy, tato Anjana Manjakaray dia Laribia sy ny sisa dia efa mandeha milamina tolo zany amin'ny ankapobeny. Ny tsena mora indray zany milaza amin'ny vahoaka amin'ny boriboritany fahadimy fa efa lasa folo zany le point de vente-nay zao dia tsy dia hisy faharombaka firy intsony fa mba engafiana fotsiny zany fanentanana hoe ajaitsika foana le ray metatra io zany tsy maintsy mahazo daholo zay foana zany le ahian'le olona hoe sao dia tsy mahazo izahay fa tsy maintsy mahazo daholo. Hitanao zao na le varagny zao ambotsika zao mbola misy izay zany efa voakajikajy foana zany le hoe zao le tokony lan'le arrondissement dia amin'ny ankapobeny aloha zany lamina ny ety amin'ny boriboritany fahadimy fa teo amin'ny voalohany deony teo fotsiny le olona zany mieritreritra hoe sao dia tsy ahazo sao dia tsy io zany efa misy liste avokoa. Dia tahak'izay koa zany efa milaza nareo le tena sirana le oampiny fanjakana le fampanantenain'ny filoham-pirenena dia aveko any zay ao anaty liste nareo tsy maintsy mahazo izay makany an-tranonareo fa raha vao mivoaka ny velanareo dia efa tsy mila arahana fotsiny zany le toromarika fandaminana ny tompona andraikitra rehetra na le mpivarotra vary na mpanao tsena mora na mizara ho an'ny zokiolona na mizara ho an'ny sairana ajaitsika fotsiny zany lay toromarika sy sisa dia milamina.
nanomboka androany ankoha ny fizarana sakafo an'ny olon-dehibe sy ao an'ny distrika Navaradrano ka commune misy efatra no santaran'izany araka izao fanazavany chef district azy izao. Ya, araka ny toromarika nomen'ny filoham-pirenena moa zany dia nanomboka androany teto amin'ny district Antananarivo Avaradrano ny fanatanterahana an'ilay plan d'urgence sociale ka natomboka tamin'ireo fanomezana ireo zavatra iainana andavanandro toy ny vary sy ny menaka, siramamy ho an'ireo zokiolona zany. Raha ho an'ny district Antananarivo Avaradrano manokana dia commune efatra aloha no nahazo an'izany fanomezana ho an'ny zokiolona zany. Dia ny commune Sabotsinamena, ny commune Kadikely, ny commune Ambomangakely ary ny commune Lasora. Ny isan'ny zokiolona nahazo an'izany fanomezana izany dia teo amin'ny 570 sy 700 teo. Amin'ny ankapobeny aloha tsy nisy ny olana na izany na izany moa zany satria izy ity dia tsy hoe ny district irery fa teo ny solotena avao amin'ny direction des affaires sociales et politique ny présidence. Teo ihany koa indrindra ny association Fitia miaraka tamin'ny ministeran'ny Ponina dia miara-misalaha aminay tokony anjaik'ity fotony dia ny lehiben'ny district, ireo ben'ny tanàna, ireo lehiben'ny fokotany dia ireo no niarana indrindra an'izany fizarana an'izany fanomezana ho an'ny zokiolona zany. Amin'ny ankapobeny hoy teo tsy dia misy ny olana fa na izany naty zany na mafisina ilay fanajana an'ireo fepetra rehetra ho fitandrovana ny fahasalamana dia ohatra ny fanajana ny ray metatra, ny fanasana tanana, indrindra ny fanaovana ny kasobosy. Ho an'ny commune Sabotsinamena dia be antitra misy 930 sy 200 ihany koa no sitraka ny fanomezana avy amin'ny fanjakana atao amin'ny EPP tsara faritra no nanatanterahana ny fizarana. Vary 520 kilao miampy-sakafo hafa sy kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro no natolotra ho an'ireo be antitra misy 930 sy 200 ao amin'ny commune Sabotsinamena androany manoloana ny fiboana miatra eto Antananarivo. Ity commune ity izay anisan'ireo commune misy efatra ny sitraka voalohany izany fanomezana izany. Ity zavatra namen'ny filohan'ny Repoblika ity dia 930 sy 200 no anjaran'ny commune Sabotsinamena. Zaraina ho an'ny fokotany 720 ka nentina nananaovana an'izay dia izay teo fiadidinan'ny commune mihitsy dia nanerity tena ny tety varavarana. Isam-baravarana isa-tokantrano nakany anaran'ireo zokiolona araka amin'ny fanarahana teo amin'ny lehiben'ny distrika sy ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara. Voafidy teto amin'ny distrika Navaradrano ny olona 70 taona miakatra no omena ny fanampiana avy any amin'ny filohan'ny Repoblika ka nahazo tombontsoa tamin'izany dia teo amin'ny 440 isa-pokotany teo ho an'ny commune Sabotsinamena izay natao izay natokafany zareo taty amin'ny EPP an-tsara fara izarana azy fa ny commune kosa raha avy eo miantoka amin'ny fanaterana ny zareo any an-tokantrano satria ankoatr'izay dia anjara tapimbava ho an'ireo be antitra ireo ihany koa ny commune toy ny efa natao tamin'ny mpitandro filaminana sy ny mpivarotra rehetra ao Sabotsinamena. Isan'ny sitraka ny fanomezana ihany koa ny commune Kadikely Ilafy androany ihany. Mbola be antitra misy 930 sy 200 ihany koa no nitolorana vary sy sakafo ary kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Nadrindra sy nandamina ny fizarana ny ben'ny tanàna Rajonariza izay nirotsaka an-tsehatra tamin'ny fizarana ihany koa. Ady izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no netiko indray nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Makasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany sy mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompoko lasy tompoko vavy.